Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 18 febroary 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 19 febroary 2025 amin'ny enina ora maraina. Samy mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra izany rehefa manalavitra ny morontsiraka ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avon'ny onjy, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny tapany atsimo ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avon'ny onjy, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mety haray-kotroka ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin'ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 1,5 hatramin'ny roa metatra, hahatratra 2,5 metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka atsimo noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2,5 hatramin'ny telo metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko, miovaova ny fitsokan'ny rivotra any avaratr'i Toliara ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany ny any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, avon'ny onjy, 1,5 hatramin'ny roa metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny telo metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifindrahona vitsy ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hisy orana tandrifindrahona vitsy manakaiky ny tanjona Vilanandro. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho toy na dimy mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy orana tandrifindrahona vitsy any amin'ny tapany avaratra ny maraina. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy na dimy mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, adidina ny aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo dimy metatra.